Dadakaby, ny teny malagasy no nibeazako, ny teny malagasy no naombiazako. Io no lohateny ny fampiratiana mikasika an'ity mpanakanto ity izay hitondrana ny eritreritra ny fitsidihana izany ary hitondrana ihany koa ny fampahafantarana misimisy kokoa an'izany lehilahy nitondra avo ny kanto malagasy na tamin'ny teny malagasy na tamin'ny fahaizana ny zavakanto malagasy izany. Izay ary no ela satria efa nampanantenainy ianao ny andraisana an'ny Dadakaby ary ampahafantatra azy misimisy kokoa amin'ny maha-olona azy dia ny fahazazany ny fahatanorany ary izao iainany zavakanto izao ny tena antony ity fifampiresahana amin'ny Dadakaby ity isaorana be dia be satria nanaika tsakasain-davany ihany koa izao fandraisam-peo izao. Miarabanao Dadakaby, nanahoana izany Dadakaby tamin'ny fahazazany izany? Fanareo izay mifanatrika amiko dia miaraban'izay miaino rehetra. Dadakaby narako Tomavy Gabriela teo ampahaterahana dia teraka tamin'ny taona 5/7/1940 tamin'izay. Dia ny rainy dia taranaka Antemoro, ny reniny dia taranaka Betsileo. Fa teto Antananarivo nefa nahaterahan'ny Dadakaby dia tany Ilafy, faritra anankiray teo hoe Ambovata nanakely izay. Dia rehefa teraka tsy ampy heritaona akory a dia mifindra monina tany Ampitatafika nyraikitry reniko nanao mpiambina dia tany any lehibe mandrakizao izany dia mbola any ihany. I Dadakaby dia nianatra tao amin'ny EPP tao Ambohimamory, tao ny fahazazany amin'ny mahampianatra kely azy izany, tao anatao fanjanahantany. Dia nifindra tetsendre fanambojanahary no nefa afaka CPE tamin'izany fotoana, dia tsy mbondray sekoly nefa tao dia tsy nahita toerana afa-tsy tato amin'ny frera Ambatony Litaka nefa ekolazy ny tao tamin'izany fotoana izany. Ka rehefa tsy araky dada sy nety, tsy araky neny intsony izany satria izy reritra izy fa dada fa maty, dia niala tao amin'ny fahavitan'ny CEST izany hoe fianarana. Dia nanomboka teo izany dia tsy maintsy mitady asa, dia nianatra mandrafitra trano izany, nanao maçon. Dia tafitako ihany io saingy any Ampitatafika ny miainga mankate Antananarivo anao an'izany dia mba tsy araka ihany. Anika nipetraka ho mpamboly ahy izany dia mamboly salady ny tena fivelomako izany, fitadiavako vola famelomako vady aman-janaka. Tondran'izany salady izany mankatỳ Antananala kely, Anosibe sy ny tsena maro rehetra. Ary rehefa tamin'ny andron'ny mbola fahazanantany moa dia nanao fampitaha izany tanàna manafika tanàna amin'ny hira. Dia avy eo indray dia nanao marakely rehefa nataony nandeha ny ady lehibe tany an-dafy dia tsy azo mivorivory dia rava mifampitaha. Dia nanao marakely indray rehefa janona tamin'ny marakely dia nanao iragasy tao amin'ny Rainitofo Ambohimamory. Rehefa tsy nanaraka ny Ambohimamory intsony dia nanao teatra tao amin'ny Rakotovaokrepa. Rehefa tsy nanao teatra intsony izany dia nijanona kely, dia tonga raha volana fianomanana nanorina tarika teny aminay teny Ampitatafika teny, dia nanaraka azy dia mamiakatra eto amin'ny podioma 14 oktobra eto Antananarivo eto foana isataona ny taona 5/7/1940 raha volana fianomanana moa fonctionnaire. Dia nomeny fanjakana sitesy teny Amboipo, dia lasa nakany izy nipetraka tany izay tavelany Ampitatafika tafasaraka izany izay. Dia nanorina ny tarika vonona voko azy izany izay nanomboka ny sevahoaka tamin'ny 6/7/1940 ka mandrakizao. Dia izao tafaresaka aminareo eto izao dia izay izany tantarako ateo amin'ny fahazazako ka hatramin'izao aloha. Somary manitikitika ihany Dadakaby le hoe nirainao avy amin'ny foko Antemoro, nirainao avy amin'ny foko Betsileo ianao teo zavatra anisan'ny tena nahafantarana anao nefa dia kolotsaina mierina ny iragasy izany. Inona no mety ho antony izay tamin'izany fotoana andro nirotsahanao tao anatin'ny iragasy izany? Ataovy hoe mierina izany satria tamin'ny mbola andro fahampanjakany ny dada raibeko Antemoro izany tonga taty, ary nanyrenibeko Betsileo ray tamin'izany koa tamin'ny samborona tany Betsileo tany, dia namidin'ny olona taty Merina. Dia ary efa zafiafy ahy izany, zafiafin'ireo ny tenikoa Merina. Zaho koa taty fianarana ny Ratovika taty Merina taty, dia tsy mahafantatra intsony izany raha zay Antemoro na ny Betsileo nendoako fa Merina no ahafantarako ny tena kokoa satria nazany fiteniko izany ary. Fa ny andohako ireo ka tsy azoko adinoana. Rehefa vita io fianarako io dia hoy zaho teo hoe niasa, tady asa nitady vola amin'izay miloma tena, dia nanao maçon ka teo no nahatonga
anana fanirina amin'ity mpanaovako drazana ity satria zany a ny filaham-boloka io dia cinéma aloha ary tsy rehefa cinéma nefa fa le cinéma misy dia misy hira ireny no mahasitona kokoa. Azonao omena ohatra kely hoe inona le lohantenina cinéma fijerinao tamin'izany fotoanandro ka mbola tadidinao moa zany mazava ho azy? Ny lohanteny iamba tsy tadidiko tsony kosa satria betsaka ireny film ireny fa ny tena nandaniko fotoana kamba dia Elvis Presley tamin'ny tao anatin'ny fahatanorako izy ary miseho matetika teto Antananarivo raha voahiny mihitsy ny tonga dia tsy maintsy tonga ho aho na andeha tongotra ara dia eo zany no nambolimboly angamba ny fitiavako mandeharajavaka anto. Fa nitsidika teo ny fahatanorana tsara patsihivina kely izany tantaran'izany mpanakanto rereny Madagasikara zany tao anivo ny fahatanorana noho izany fitiavako didi hira tamin'ny filma zany a de lasa zany a niditra aloha tao amin'ny zany nandalondra volana fianomanana sy ny anina zany aloha fa tao anatiny fa ny tena nitsiry zany le tena hoe hitondra de teto amin'ny fahatanorako mihitsy de nahatonga mijery matetika ny ody amin'nyrakoto ody amin'nyrakoto moa tamin'izany fotoana zany eny amin'ny totobatona ambony ronena izy no manao fampisehoana satria tsy mbola fantatr'olona loatra le hoe mampiseho di malagasy ohatra zany ary de vao mainka koa nanaitra ah io satria ay azo atao gasiko io le izy de za fa mpanao fampitara ty eo mpanao iragasy de azo atao tsara zany zao zavatra hoe ny faniriko de niditra ny anatra atao amin'ny maty folo ka zany tariany ody amin'nyrakoto roa taona ihany nefa de maty izy de mifindra tato amin'ny centre culturel Albert Camus zany tady mpampianatra de ireny indray moa coopérant ireny roa taona ihany izy de tsy maintsy lasa de misolo indray ka le nandimby ny gentisiena mpianatra chorégraphie tsy chorégraphe intsony fa comédien de tsy mety amiko zany le fampianarana satria teatra tena teatra tantaratsangana mihitsy de lasa nanao fikaroana eran'ny Madagasikara mikasika ny dia sy ny hira nentim-paharazana de enika mihitsy Madagasikara sivy taona nanaovako an'izany isaka ny vakansa fa tsy hoe sivy taona ny sesy akory fa tonga ny vakansa volana azy le o de lasa any alanika aminy izy de mitondra fakatsara mitondra manetofonina akana feo de noho ny avy eo zany de mba fenofeno zany le fahalalako ny zavakanto nentim-paharazana de vao mainka koa nanefy a ny maha mpanao zavakanto nentim-paharazana azy zany eo de amokan'io ny tena mba eritreritro zany rehefa nahanana minisitra ny fanjakana malagasy minisitra lahagasy taony voalohany tany amin'ny taona 77 tany de nangataka taminy aho hoe za nanao fikaroana ary efa jereny Madagasikara ihany a ka mba meo tarika nasionaly a na farafaratsiny ballet nasionaly satria hitako any film zany hitako tany teo tamin'ny ballet guinéen tonga teto ballet loanja tonga teto avany zahira de zany jereny ireny de teraka ao anatiko mihitsy mifanirina hoe zavatra ohatra zao tena tiako vitako ary vitako raha mahitsy fa nanao lagasy tao moa de tsy de latsaka lalina tao anatin'ny eritreriny le izy fa nekeny manatokatoka fotsiny ireo eny eny